kurva. Eso era un tiempo. dia fitrikatsika fino io ambany fitahin'Andriamanitra. Araka izany ary dia mitomanina atsika amin'ny hira sivy sy dimanjato amin'ny ppm sivy sy fitonjato amin'ny ppm ary ny firana fagnampiny fahatelopolo. Regny zany ny hira ampiasaintsika amin'izao fotoana izao. Dia ny sivy sy dimanjato amin'ny ppm andimy voalohany sy ny faharoany no irentsika dia hoisy tenin'Andriamanitra sy vavaka aorian'izay. Ny hoaly. Amen. Ho an'izay afaka mitsangana ary mitsangana. Isoaka sy idiran'Andriamanitra isika dia hoeny famakiana ny soratra masina dia ny laharan-kivy sivy sy dimanjato diso tompo vatolampy. Irentsika ny andimy voalohany sy ny faharoa dia hoisy vavaka aorian'izay. Antsika dia avy amin'Andriamanitra iray zanaka izay nanao ny lanitra sy ny tany sady namonjy antsika tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika. Raha tsy ny tompony manao ny trano dia miasa foana ny mpanao azy. Ho tahina izay olona matoky ny tompo dia izay manana ny tompo ho tokiny fa ho toy ny azo ambolena eo amoron-drano izy izay mamaka eo anilan'ny rano mandeha ka tsy hitsaritra ny famoiny. Mifidiana ny fiainana mba ho velona ianao sy ny taranakao dia ny ho tia ny tompo Andriamanitra ianao ka ian'ny feony sy fikitraminy. Amen. Ny vavaka tsika riavana. Ry tompo Andriamanitra renay izay any an-danitro, misaotra anao izahay noho izao ora sy fotoana izay nomenao ho anay izao. Na dia teo aza tompo ny fikasana, raha tsy anao tokoa no nitahy, dia tsy ho tanteraka izao. Fa ny fahasoavanao sy ny famoram-ponao nazahoan'ny reto fianakaviana, indrindra fa ny mpivady roa izay fa mifanaiky, ary tonga eto amin'ity bureau-mpanjakana ity, anatanteraka izany ho ara-panjakana, dia mametrika izany feno eo ambany fitahinao izahay tompo. Ny asan'ny devoly sy ny asan'ny pahavalo izay mety anelingely. Izao fanatanterahana fisoratam-panambadiana zao dia azavelanao anjakana hanan-kely. Koa izay rehetra ataonay eto tompo dia apetraka feno eo ambany fahasoavanao. Ary kasa hamaky sy anazavapo ny teninao izahay. Dia mangataka ny fitarihan'ny fanahinao masina. Mba zahoan'ny tokantrano tsirairay avy indrindra fa reto mpivady vao reto
Isaintsaina mandaka arivan'ny teninao tonga izany tokantrano zany, tokantrano araka ny sitraponao ary tokantrano mandramaty ka olambana tokoa ny saraha. Zany isy zay rehetra masoa na dia tsy voatonony vava ary tsy voaeritreritraiky. Fantatrao izay masoa ny tena sy ny fanahinay ary anao raha hoe mahalala ny hevitra izay heveranao anay ary hevitra tondra fiadanana mandrakariva fa tsy loza. Koa tovy aminay tompony teninao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Dia hotoizantsika koa amin'ny Malakia toko faharoa ihany koa dimy andininy fahadimy ambin'ny folo ary faranantsika amin'ny Efesianina toko fahadimy andininy faharoa roapolo sy ny manaraka. Ny vaky ny soratra masina ho vakiko amin'ny anaran'ny Tompo. Ary Jehovandriamanitra nanao tsara raha irery raha lehilahy dia anaovako vaty sahaza ho azy izy. Ary Jehovandriamanitra nasondriany toran'ra lehilahy ka dia natory izy. Dia naka ny taolany tehiziny anankiray izy ka nanakombona nofo solony. Ary ny taolany tehizina izay nalainy Jehovandriamanitra tamin'ny lehilahy dia nataony vehivavy ka nentiny tamin'ny lehilahy. Ary koa raha lehilahy ity dia taolana avy amin'ny taolako sy nofo avy amin'ny nofo ity. Ity dia atao hoe vehivavy satria lehilahy no nanalana azy. Koa dia tandremo ny fanahinareo. Ary eo ka tsisy amitika ny vadin'ny fahatanorany fa halako ny fisoram-badiko Jehovandriamanitra ny Israely. Ianareo vehivavy manekeny vadinareo tahaka ny anekeny Kristy, fa ny lahy ny lohan'ny vavy dia tahaka ny Kristy koa ny lohan'ny fiangonana. Ary izy no mpamonjy ny tena fa tahaka ny anekeny fiangonana ny Kristy no anekeny vaviny lahy Kristy ny fiangonana ka nanoloran'ny tena ny amonjy azy mba hamasina azy amin'ny anadiovany azy amin'ny rano fanasana ny tena. Ray masino manasina ny fahamarina ny tena ny fahamarina. Amen. Araka izany tenin'Andriamanitra zany ry ahany andraisantsika afatra fo avy amin'ny soratra masina manoloana izao fisoratany mpanambadiana izay atrehintsika zao mialoha indrindra ny tondrasana azy hotsofondrano iny amin'ny alitara. Ito moa raha mijery ny tantaran'ny fiandohanatsika dia hitan'Andriamanitra fô vita ny asa rehetra izay notanterahiny. Ary asan'ny tanterahan'Andriamanitra izay hitany fô tsara. Tsara dia nagnano olombelona tahaka ny tenany izy araka ny tenan'Andriamanitra regnitsika teny avy tamin'ny alalan'ny vokotany. Ka rehefa vita raha olombelona dia hitan'Andriamanitra ndraiky fô tsy tsara. Tsy ilay olombelona nitsabony tsy tsara fô izy toka. Eo izy Andriamanitra fô tsy tsara izy koa iadamy izy araiky foagna amin'ny tany be tao ke agnanaovy sahaza ho azy izy. Dia nasondriany tory andra lehilahy i Jehovandriamanitra. Izy zany karazana anestesie voalohany tambonin'ny tany tao. Ary anestesie générale ilay tsabony Jehovandriamanitra. Dia natory Adamo na ny filany vady sahaza. Zay hoe raha dika teny foko zegny nos jerentsika mpanampy tandrify. Zegny zegny ilay dikany hoe vady sahaza. Namboarin'Andriamanitra zegny mpanampy tandrify io avy tamin'ny taolany taiziny raha lehilahy. Zegny mahatonga antsika lalahy tsapitsapepaka ka mitsikompona hely zay izy ka nalana kareky. Nagnanaovy izao nagnanaovy vadintsika. Zegny mararaha ilay manana roa amin'izay satria misy taolany eky. Dia namboary ka rehefa vita zegny izy dia noentiny tamin'ny raha lehilahy taolana avy amin'ny taolana fotony nofoko avy amin'ny tofoko atao hoe vehivavy satria lehilahy no nangalana azy. Dikan'izay tsara eky ny olo namboarin'Andriamanitra satria raha mijery ilay teny fofo atsika ny hoe isa sy ny hoe isa zay ilazana hoe lahy sy vavy na koa Adama sy Eva dia zao ny dikany olona sy aina. Zay teny hoe Adama mantsy ologno ny dikany, tsy olombelogno olo fô. Fô ny Eva ndraiky aigny. Dikan'izay ny olo mpilisaigny
zegny ny tegna olombe soalan'le lalahy mitombo ndraiky zany atan'zareo ikatikisy tsy ologno ndraiky ologno fô fofony fô ny misy izy koa ohatra mbola tsy isaigny fô ieva zegny niaigny ke noarin'Andriamanitra zegny izy io ka ny antony fanambadiana zegny riavagna raha tsolony dia zao voalohany fahariagna vaovao satria nafa vitan'Andriamanitra ny zavatra rehetra dia mbola namory vehivavy afaka mitaolantezana lehilahy izy dia faharoa magnaraka zegny ny fanambadiana ihany koa dia fahafenoam-piaina satria tsy feno le fiainana teo amin'ny Adama raha tsy teo ile vadiny hanka fahafenoam-piainana ny mpivady voalohany zegny Andriamanitra hoe maroa fara ary miabetsaha ka mameno ny tany zegny karaha ny mifanohitra amin'ny programna fanjakagna ndraiky zary mpandraraha ara-pahasalamagna satria nitsodrano iamaro fara mino ny tany le nataon'Andriamanitra tsy nagnasa magnanaova fisà ilaigny ndraiky izy matoa izy fanjakagna koa fandrindram-piterahagna zegny ny agnanaovana azy tsy hanampiny raha ho avy dikan'zegny noho ny fahasarotam-piainana noho ny ady amin'ny fahantragna noho ny zava-maro samihafa manahirana dia tsara ny arindra ny fiterahagna tsy magnano famahirantsaora igny mbola mandady fô boko koa mbola mangaho noho tsy magnanjeny fô arindra dia nitsofin'Andriamanitra satria hitany fô tsara ka ny zavatra tsy ankasitrahan'Andriamanitra amin'izay zegny ny fisaraha halako ny fisoram-bady ozy araka le hitantsika tamin'ny Malakety igny aza misy manitika ny vadiny fahatanorany tsy ankasitrahany ary ninonina antony raha ny soratra masina no jerentsika dia tsisy raha tokony ampisarak'olo zegny afa-tsy noho ny fijangajangana ihany zay amin'ny zavatra nandrabeziny Andriamanitra hoe mifika antony hafa ivelan'zegny tsy halako ny fisoram-bady ke le olo aby misarasara-panambadiagny zegny olo mitsabo raha halan-janahary fô ny tian'Andriamanitra le vadiagna nataony fahafenoam-piainana igny dia ho vadiagna mandramary fô amin'ny maha-olombelogno ndraiky amin'ny manofa mandrantsika moa ndraiky mety sarotro ihany zay ndraiky sarotro ndraiky misy raha hely na nify ndraiky lela ozy raha mbola ndraiky mandradegny fa ny tegna mahatsara azy zegny dia ny mifagnaja ny mpivady mifandefitra dia misy amin'ny alitara mbô tegna tsy vadika amin'ilay zavatra nikeny eo anatrehan'Andriamanitra sy ny fiangonana atsika dia zao no lalàna napetraky ny tompo ifiezana izany fanambadiana izany araka izay hitantsika tao amin'ny Efesianina teo hoe ianareo vehivavy manike ny vadinareo ianareo lehilahy tiava ny vadinareo ary nagnamia ohatra itenin'Andriamanitra sy magnoloana izay ny anjaran'ny viavy zegny magneky ny anjaran'ny lalahy mitia magneky mankory moa izy tahaka ny aneky ny fiangonana any Kristy ary mitia mankory koa ny lalahy tahaka ny tiavany Kristy any fiangonana zegny zegny ilay ohatra nomen'Andriamanitra atsika ny fifandeferana dia mifankahantitra ny fakantrano dia zay riava no tenin'Andriamanitra andraisantsika hafatra fo indrindra ho anareo mpivady vosy atsika zay fa namoro ny tokantrano dia mampianatra atsika zay ny tenin'Andriamanitra zegny mbo azahoantsika hifahatra am'izay dia ny ahaizany vehivavy manaiky tsara ny vadiny amin'ny zavatra rehetra ary ny azahoan'ny lahy ho tia ny vadiny mihoatra noho ny teny dia ho an'Andriamanitra ireny voninahitra hivavaka atsika ry tompo renay zay any an-danitro misaotra anao noho ny amin'ny teninao fiainana zay fa nomenao anay teo ho fampahiriza ho fampianarana indrindra fa ho an'ilety mpanorona zay anorona tokantrano vaovao izao ataovy anaty fon'izy rehetra koa tomporo ny ahay hifagnaja hifandefitra amin'ny zavatra rehetra ny vavy anaiky ny lahy ho tia ny vady dia tahaka ny tiavanao ny fiangona ny asany devotsy ny asany fahavalo dia zavelanao anjaka na hanan-kely tahiny fotoana rehetra zay ho tanterahy eto amin'ny kominy tsy zay rehetra mbola kasaigny ho tanterahiny amareky tsy ho fandrano izy ireo eny amin'ny fiangona dia apetraka efeny mbany fahasoavanao izany rehetrarehetra izany tompo satria raha tianao fonimomba sy mitahy anay dia tsy mitsinina izahay fa no fitahianao sy ny fahasoavanao tompo no andrandrainay andramony fotoana rehetra zay ho tanterahiny amin'izao fampakaram-bady zao mba hoaraka ny sitraponao ka hitondra hery ho azy ireo azahoan'izy ireo mijoro tokoa ka ho tonga fianara ho an'ny mino amin'ny fitiava maro tompo re zavatra tiny angatahiny aminao fa ianao efa mahalala raha teo izay mahasoa ny tena sy ny fanahinena dia tsy mbola mangataka azy izahay
ho zay rehetra fantatrao fa mahasoa sy mahatsara anay indrindra fa reto mpivady vao reto dia tanteraho araka ny lehibe nindrafonao fa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao nozoanay mivavaka toy izany ary mariky ny fimbonanay dia sitrakay loatra ny ampirazan'ny vaky zany amin'ilay tonga lafatra indrindra na ampianarao ny apôstôly fa iny manao hoe ary nikadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitra reo amin'ny Kristy Jesosy mba azahoanareo hifagnaja sy hifandefitry ka ho tonga fianarana ho an'ny mino amin'ny fitiavana. Amen. Amen. Maro. Ioatran'izany zany raha mizaha ny certificat célibat zany zay maro mipotiky fô sa mbola misy tompy zany spiriozy ary filozety koa mbola tsisy tompy koa tonga ato aminay zany mitarakasy magnambara azy avy amin'ny commune ny avia ny magnaraka zany fampiray tsahady zany fô satria voarana ny lalàna zany ny olo tsy ampitogno andeha soram-panambadia eto zany na feno fepetra zany fô feno togno zany zareo satria raha ambanin'ny vola ambin'ny folo togno zany tsy mahazo misoratra amin'ny fanjakana ny mpivady eto zany efa mihoatran'izany zany ny togno zay tonga eto aminay zay ny magnaraky izay ny vavianto Flozety andiny lalàna zany soahiny tamin'ny tsivolagna laharina faharoa ambin'ny folo 0 andiny faharoa dimampolo zany tsy mahazo mifanitsakitsaka ny mpivady ary tsy maintsy mifamonjy mifanampy izy ireo ndraiky tsy mahazo mifanitsakitsaka ny mpivady ary tsy maintsy mifamonjy mifanampy izy ireo. Andiny fahatelo amby dimampolo ny lahy no lohan'ny fianakaviany mifarimbona amin'ny vavy amin'ny kolokoloana ara-tsena ara-batana ny ankonany ary amin'ny fahaizana ny zanany. Ny lahy zay lohan'ny fianakaviany mifarimbona amin'ny vavy ny fanolokoloana ara-tsena sy ara-batana ny ankohonany ary fahaizana zany tsy maintsy miray trano ny mpivady tsy maintsy miray trano ny mpivady. Numéro 5 na zany aza raha misy anto lehibe dia azon'ny vavy atao misintaka araka ny fomba ny haniny mandritra ny fotoana tsy maharitsela. Na zany aza raha misy anto lehibe dia azon'ny vavy atao misintaka araka ny fomba ny haniny mandritra ny fotoana tsy maharitsy ela. Ena dimampolo tsy manontona ny fizakan-jo ananan'ireo mpivady ny fanambadiana nefa kosa fa efan'izy ireo dia mety voafetan'ny fitsipi-pandaminana ny fananan'ny mpivady. Fito amby dimampolo ny mpivady dia samy mahazo fanome fahefana ankapobe na manokana ifampisoloany rehetra hita fa ilaina marina ho enti manana ny tokantrano ny mpivady. Mpiara-magnefa izany kosa rehefa teriky izany izy mivady eo amin'ny olon-kafa. Fa tsy raha efa misy fandavana nataony iray ka nampahafantariny mialoha tomponefa. Andiny 12 ny fanambadiana dia mahatonga avy hatrany mpivady
hiara tompon'andraikitra amin'ny mpamilomana fiantaona fitaizana ny fampianarana ny zanany. Ny fanambadiana zany mahatonga avy hatrany ny mpivady hiara tompon'andraikitra amin'ny mpamilomana fiantaona fitaizana ny fampianarana ny zanany. Izay tsy ampy hivelomana amin'ny ray aman-dreny miteraka ny miteraka azy na ny avieny. Manadito izany koa ny ray aman-dreny amin'ny zanaka aman-jafa. Efatra ambenipolo. Raha misy tsy ampy velomana dia mifamaly toy izany koa ny adidin'ny vinanto sy ny rafaozana niteraka ny vata. Igny zany lindininy ny fanandifondify. Ia, misaotrany sekerika zany namaky ny ambinipolo tsipy 0 sivy amby valopolo. Araka ny andinin-dalàna amin'ny ambinipolo tsy mahazo mifanitsakitsika ny mpivady ary tsy maintsy mifamonjy sy mifanampy izy ireo. Zay zany efa tokony fantatsika sahady zany ny hoe mifanitsikitsahany ny mpivady. Tsy mahazo mifanitsikitsika ny mpivady, mifamonjy, mifanampy. Raha ohatra zany marary araiky tompony andraikitry na amin'ny nahandro io na amin'ny fampandrosoana vahiny na ninona izy koa fa raha mahakasiky tokantrano afaka tompony andraikitry ny lalahy na ny vehivavy fa tsy hoe izy marary io tsy tompony andraikitry amin'ny nahandro io za fa naosina amin'ny rena monany ary amin'ny fitaizana amin'ny zanany. Zany hoe zany samy tompony andraikitry ny roy amin'ny tokantranon-areo. Na zanaka izy akao, na vatana, na ratseny, samy tompony andraikitry ny mifanolokozany ary mifanampy ary lehilahy mitsy voalaza fa lohany fiainam-potsiny. Afizy-janaka re sa tsy amboa? Amboa? Fanoloan'ny folenana imbona. Zany hoe zany manomboka zao zany aretsy maintsy trano araiky. Ifanarahana zany mitoerana andeha imbona. Tsy hoe filozetika zay andeha toko an-tanambao ahy. Mitsoka aviany. Fa tsy maintsy jery tapaka tany tokony andeha hipitrahanareo. Tsy hoe ny lalahy zany andeha hipetraka sambava za zany mandeha fô. Atao jery tsara zany toerana andeha hipitrahana. Zany zany hoe ifanarahana ny toerana andeha hipitraha. 5 andininy. Na izany azy, raha misy antony lehibe dia azon'ny vavy atao ny misintaka araka ny fomba an-taniny mandritra ny fotoana tsy maharitry ela. Zany hoe zany ologno tsy alane sira. Izy koa misy fotoana mahavasira azy azon'ny vehivavy na ny lehilahy misintika kely. Ezy mbola nafilo zay, tena kofa sintika tena kofa sintika. Ha? Dia tanambao? Tsy kely lalagna e? Ya. Tanomboanao, magnatony ranotonao, magnatony vovolombelogno, magnatony ray aman-dreny le ankeky. Izy koa ndady magnatso babanao fa misy olo mila na, mandeha agny zazy man-dreny. Masôva kofa miary, ely zazy ny ho tsika. Tsy zay? Dikan'izany atoaton'izany voalaza amin'ny lalàna akato. Misintika kely fogna izy. Voalaza soratra masina zay tony masôva milentiko, tsy zay? Ya. Dikan'izany magnatony ray aman-dreny ankaiky zany izy koa fa misy basira, ary magnan'izany koa ny lalahy. Izy koa aminay ataona basira, izy valalahy nataona. Tsy aiza zay agnamboatra bangazy vody agny magnala sira zay tsy magnan'izany. Fô anjaran'ny valalahy na mitratra amin'ny anabavy, na mitratra amin'ny rafôzany, na mitratra amin'ny vavolombelogno. Misintika hely fô, aketsika mifanamboatra kely. Andininy 7 ny mpivady dia samy mahazo mifanome fahefagna ankapobeny na manokana ifampisoloany. Tiany lazaigny hoe misy fampisoloany, ny lehilahy afaka misolo ny vehivavy, ny vehivavy afaka misolo ny lehilahy. Raha misy ny vahiny tonga, samby afaka mandray.
na lehilahy tonga kina ny vehivavy. Zay tena zay misy amitsika raha mahakasiky ny trôsa. Zany hoe zany raha misy ny trôsa nalain'ny lehilahy na ny vehivavy tomponefa. Tsy hoe zany trôsa nalainay igny zy fogna anafa magnefa zy. Satria zany miarahana le raha. Raha ohatra ndraiky mbola zakato afin'olo laviny lehilahy zany anazy maliky trôsa e, regny ny anandeha tompony trôsa. Zy tsy voaefa anazy maliky zy afankareny dikazany amile olo tompony trôsa miaraka amile olo ampiaraka trôsa. Zay vao izy nalakazy fogna tompony efa fô tsy tokantrano. Fa izy koa trôsany imbolana avake zany avake mitsivalana ke tsy keny lalàna. Tompony efa fô zany na ny lehilahy na ny vehivavy. Aroa ambinifolo ny fanambadiana mahatonga avy hatrany ny mpivady iara tompony andraikitra amin'ny familomana, fitaizana ary fampianarana ny zanany. Ohatrena fanotanjahanteny hoe afa misy an-tany hafa sa tsisy. Raha ohatra misy an-tany hafa ny araiky manomboky mianjany zay misy satria zany vola zakato tompony andraikitra reny ny fitaizana, familomana, fampianarana amin'ny zanakary zany. Andininy telo ambinifolo ny zanaka dia tsy maintsy miahy izay tsy ampy fivelomana amin'ny ray aman-dreny, miteraka azy na miaviana. Ny zanaka tsy maintsy miahy ny ray aman-dreny miteraka izay miaviana. Manana biby toy izany koa ny ray aman-dreny amin'ny zanaka aman-jafy. Zay nantsina koa akira aman-drenynareo zay. Zany hoe zany are zany tompony andraikitra amin'ny ray aman-dreninareo. Ray aman-dreninareo tompony andraikitra aminareo miaraka amin'ny zafy. Lavalava hely ny ray. Mbola andraikitra ray aman-dreny zafinareo mireto zay mbola zakato. Mbola re tompony fikarakara. Aviany hoe zanaka tsy tompo mipetraka antsika io. Ya. Mbola re tompony fikarakarana mitazy le zanakareo mikarakara zafy. Zay mbola zakato. Tiany lazainy eto. Zany hoe zany raha misy ny tsy ampy fivelomana ozy araka ny voalaza, araiky eto koa ohatra andraha misy raha tsy ampy hely, tsy manjary manambotra varifosy amin'ny olon-kafa. Nagnatony ray aman-dreny. Ary zany zava-misy asa amin'ny commune Morafenitra fô. Mandeha mamonjy camarade ndraiky zay manambotra varifosy. Dridra iny camarade anazy. Zay hoe kako mihindra mba babany tsy mahavelogno azy e. Ho avy fankareseny totry amin'igny e. Ya. Tsy meny varifosy. Anefa re zanaka tsy nandeha amin'ny babinare. Mandeha any amin'ny camarade igny, dridrany iny bako zay bake. Tateky babanazy magnanjanaho. Ary misy magnanjainy koa zany, ary antilahy mikiatro koa ny andagniny e. Ke voararany lalàna eto, na olo sarabadiagna na tsy olo sarabadiagna, mifamelogno zany ny zanaka sy ny ray aman-dreny. Mifagnampy, mifamonjy. Ke manomboko ankehitriny zany atsika, afaka atsika mandeha manotanteraka, andininy lalàna zay voasoratra amin'ny boky ara-panjakana zay. Andininy efatra ambinifolo. Raha misy tsy ampy fivelomana dia mifanampy toy izany koa ny adidin'ny vinanto sy ny rafozana miteraka ny vady. Guarinde hoe donc mikapy Bravo ele. Ya, kompare zany vakiny zany ny boky le raiky mipetraka amin'ny tribunal zany avy raiky mipetraka akato. Izy voavaky soniaviny, izy vita sonia, zay vao hoe asany mifamady keto placenareo fô vadigny tatobe izy. Rike mbola tsy nambelany an'le familatsika, zay le tadeviko ty. Ya.
Ary izy zany hiditra amin'ny famakena boky zany atsika bakeo mifognan'ireo simia ny sekretary zany mamaky azy. Parambipolo sy roa arivo Cyprien manambadia ny vavianta Flozety araiky amby roapolo septambra valambipolo sy roa arivo. Androany raiky amby roapolo septambra taona valambipolo sy roa arivo tamin'ny raiky ambinipolo ora marainy dia tonga teo anatinay raza famonjy Alexis mpendraky ny soram-piakonana Morafeno Cyprien mizaka rezolom-pirenena malagasy teraka tamin'ny efatra juin taona fito amby valopolo sy arivo tao Antsirabe Nord la zanaky série mona otana mbo Morafeno. Vavianta Flozety mizaka ny firenena malagasy teraka tamin'ny 9 novambra taona fito amby valopolo sy arivo tao amin'ny tobim-pahasalamana Morafeno vavy zanaky velompingity sy be vita mona otana mbo Morafeno. Samy milaza izy rehefa mifaneky ifampafaka dia ambarinay tamin'ny narany lalàna fa hivady izy hatramin'izao. Ny fanoratiny dia natao teo anatrehan'ny Samuel teraka tamin'ny 3 janvier taona 580 tao Rantabe mona ao Morafeno sy Joazara Artira teraka tamin'ny 2 desambra taona 2010 tao Morafeno. Rosalie teraka tamin'ny taona raika amby 70 tao Andranofotsy mona Morafeno. Berazan teraka tamin'ny iraika amby roapolo juin taona 2010 tao Antsambala. Mona ao Andratamary. Samy milaza izy rehefa mifanaiky ka miara manao simia aminay mivady sy ny vavolombelona. Ny mpivady zany Cyprien vavianta Flozety. Vavolombelogny Cyprien Samuel sy Joazara Artira. Vavolombelogny vavianta Flozety Rosalie Berazan. Ny mpendraky soram-piakonana vita tompo sy naty. Alibera tsara e, mitsanga sa mandoto? Mitsanga. Mitsanga? Mitsanga tena. Mitsanga. Mitsanga ila keskila hasa. Hitanay tsara be. Durante una passo viene in chiesa, volevo che smucciati non Adria Azul. Joazara Artira. Berazan.
Raiky tavela zay, ino zigny? Biso. Amiany dia nampanora. Ila mitsingy zany aloha, mitsiky miray mandeha izay miaraka eo. Magnano angira zany tsaratsarany mpanjaka fo. Zay no vidina tolo zany no dia eto manontevitra zany dia agname fakasitrahana aminareo aty commune ary amin'ny vahoaka rehetra zay miaraka nagnotony zao fanaovana ravoravo ny fanahinay ay avy lavitra tagna zay avy tatao ravoravo zay aketika dia ny fagnamevinareo zany ravoravo le ihany sambava agny ravoravo aketika tagna tena tsy diavy dia raha sambaravabelo fankaviloma arabeny zany abenjavo nora vagnoegny vanisaizy zareo tonga somantsara mitandray ale arabe agnatin'ny brocade ametsy donanareo tiky mety mandara reo zay napetraky Andriamanitra amin'ny asa agnatin'ny commune zao sakele Andriamanitra ny hombanareo ary hombatsika teneray amin'ny toerana samy manana arovina atsika eo ambany heritra zay nataon'Andriamanitra mitongotry izy nagname fanahy nagname zay ka tanteraka sy davirary miasy mandà raha zay atao atin'ny commune akasitrahany tegna tsika inatin'ny Andriamanitra zany notynazany eto moa zahay dia ny fifaliagnany emo tsy misy zavatra be zany mety hatolotrareo agnatin'ny commune zavatra kely de kely azy azo madiniky andarany azy igny zay kele fampianara moa natateo amitsika jiaby mandeha amitsika jiaby fampianarany ke samby amy tandrondregna amy maha-olombelogna atsika amizao fiainana zao ienisika zao ny fitiavagna zay ny fotony fiaina ka ndesy efa maniaraka ambarako Papel malo. Vita mo nifisi na tumbajia. Ito mo tinene mo Rafa vita hizi. Katika kezi ni miara di manani sika. Ande mun sakafo akany. Sika diab na zaga na alo miara ka manani. Hadisi mbaha ko miara di manani. Ande sakafo ram leo. Che decidemo di ascoltare che mi date scheggiabe bom entender que mais entender que não comino mas dia fazem tem ali a tani volatile isso é tsara gente engene de manse na ngampi sadi ali findings para langa scheggiabe anche volatile na de mais entende se dia bater me yafa ni avaliazeni isoran sikene de manse satria izy namorona atsika ary izy koa nikahy atsika nahatonga atsika voromaty zao zay isorana zany koa re zany satria raha tsy tonga taty zany ndeha isora badina tato amin'ny commune tsy misy ny zavatra azony atao fo efa rafinanginy fo nefa ndraiky ny fiterinareo zahay zany mitindrinare zany agny ny magnano sora-badina mbo misy commune zany tany misy eri agny sambava zay fo nefa no fiterinareo commune Morafeno tatety taminay zay falizefaly zahay nandina ny toerana tonga hito aminay zay engany nivadiagna zay finaory ara-panjakagna araka fanahy tanteraky sy lavorary sady
azo tombony lehibe zany amin'izay zavatra tokony hatao zay ary kalakalaty zany misy sambasamba zany kalakalaty zany rehefa miravagna be tegna isaoranay zany hoe milabilazy fo mahakasiky zany fô zay atao zany vogno hiatriky sady andehagny zany fa telo magnariky zany zany misy vola amenareanay zany fadiafana zay satria nanovafinareo volam-panagna fantitra azy fô tsy hely fa lehibe na dia sisy izy zany fa miasa tao fandraikitsinay zany fa nefa noho efa leopolinare zany nanoditro azy engane hitombo ny taninaviany ary samby ahita zany soa avy amin'Andriamanitra zany atsika mankasitraka ry zany zay aminazy fo tegna azonay fa tsy voninahitra andray aman-dreny zay tsy zany afaka lay sany amin'izay fo nahazo voninahitra zay ary tefa mino anay ary akisy zay mankasitraka tokompolahy mankasitraka tokompolahy Andemos anaremo, siniatima e mandefika, se basura jadeia, basura traga. Andemos anaremo, siniatima. Dua munggaya nyala mei. Samba, Erisot nella casella, Sirion nella casella, la salud filosetela, la salud sambatola, Erisot nella casella, Sirion nella Ouvre-t-il, Mam? Mam, il va te rappeler. D'accord? Oh.
Sana-sana siya na ang bufibit si Fatanta. Ano
Git как сендеф на Amizao andro sabotsy 20 septambra 2024 andro efa nofiditsika anamasinana ny fanambadiany reto mpanompon'Andriamanitra reto anamasinana ny mariage ny fanambadiany Andriamatoa Cyprien sy Ramatoa Vavianta Flozety ao karisika hitsangana dera sy anome voninahitra an'Andriamanitra miara-mitsangantsika Andriamanitra zay nanao lanitra sy ny tany sady namonjy atsika tamin'ny alala Jesosy Kristy tompontsika raha tsy ny tompony manao ny trano dia miasa foana ny mpanao azy ho tahiny zay olona matoky ny tompo dia zay manana ny tompo ho tokiny
Fautony azo ampleny eo amoron-drano izy. Zay mamaky eo anilan'ny rano mandeha ka tsy tsahatra ny mpamony. Ny fidianan'ny fiaina. Mba ho velona ianao sy ny taranaka ao. Dia nihotiany Tompoandriamanitra ao ianao ka hiainy ny feony sy hifikitra aminy. Amen. Famindrampo parenay ianao no sady piary ny fianakaviana isaky ny taranaka mifandimby sitraka ao ny isian'ny finoana sy ny fiainam-bavaky ny mpanomponao indrindra fa ny ray aman-dreny ahasoany zanany mba mitaranaka mifandimby ahatrany koa derenay ianao ry Tompoandriamanitray noho ny famindramponao lehibe sady maharitra mandrakizay koa atreo sy amasino ny fanambadiana entinay manatona anao izao ny teninao no efa nandahatra niahatena iray ny lehilahy sy vehivavy ary ny fitahinao Andriamanitra no mahamasiny zany fikambanany zany zanakao zahay noho ny amin'ny Jesosy Kristy tomponay koa aidiny reny famindramponao sy ny fahasoavanao dia antsaka aminay ny fiadana sy ny fifaliana maharitra sady madio mienoa ny fivavakay ka timoera aminay voninahitra ho an'ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Okipetraka ianareo. Izao ny voalazan'ny soratra masina ry havana. Sambatra zay rehetra matahotra an'i Jehova dia zay mandeha aminao zanako dia tahaka ny zanako oliva manodidina ny latabatrao ino fa toy izany no hita ina zay lehilahy matahotra an'i Jehova hitahinao avy eo zonany Jehova ary ho faly ahita ny fahasoavany Jerusalema ne ianao amin'ny andro rehetra iainanao eny ahita ny zafinao ne ianao fiadanana ne ho amin'ny Israely. Mbola mitoy ihany ny fandrenesantsika ny teny avy ato amin'ny soratra masina ry havana. Ianareo vehivavy manekeny vadinareo tahaka ny anekena ny tompo fa ny lahy no lohany vavy dia tahaka ny Kristy koa lohany fiangonana ary izy no mpamonjy ny tena fa tahaka ny anekeny fiangonana ny Kristy no anekeny vavy ny lahy koa amin'ny zavatra rehetra. Ianareo lehilahy tiava amin'ny vadinareo dia tahaka ny tiavan'ny Kristy ny fiangonana ka nanolora ny tena ny hamonjy azy mba hahamasiny azy amin'ny anadiovany azy amin'ny rano fanasana amin'ny tena mba ho resiny ho an'ny tenany zany ho fiangonana malaza tsy misy petipetiny na fiketrona na zay toy zany fa mba ho masiny sady tsy misy tsiny izy dia tahaka izany koa ny lehilahy tokony ho tiany vady ny tahaka ny tenany ihany
zay tiany vadiny dia tiany tenany fa tsy mba nisy olona tsy tiany nofony fa mamelona sy mitaiza azy dia tahaka ny Kristy amin'ny fiangonana fa momba ny tenany sika ary noho izany ny lehilahy iandaony reny sy ny reny ka hiray amin'ny vatany ary dia ho nofo ray ihany izy roa zava miafina lehibe zany fa milazany amin'ny Kristy sy ny fiangonana na dia zany aza samia tiany vadiny tahaka ny tenany anareo lehilahy rehetra ary aoka koa ny vavy anajany lahy momba ny fitondrantenanareo amin'ny fahatahora ary aoka ny firavahana rehetra ho zavatra ny velany toy ny firandranam-boly sy ny firavam-bolamena na ny fiankajoana fa aoka ho toetra miafina ao am-po izay tsy mety holo dia ny fanahy malemy sady miadana izay soa indrindra eo mason'Andriamanitra fa tahaka izany no nravahany vehivavy masiny fa iny izay nanantenan'Andriamanitra sady nanaiky ny vadiny dia tahaka ny Saraha izay nanaiky any Abrahama ka nanao azy hoe tompo dia zanany ianareo mba manao soa ka tsy matahotra izay fampororoana na ino dany vavy tahaka ny mety atao amin'ny fanaka malemilemy kokoa sady mpiaro manova ny fahasoavany fiainana fa tsy voasakana ny fivavahana reo amen. Riavana dia ny Timoty voalohany toko fahaefatra ambininy faharoa ambin'ny folo amin'ny tapany faharoa ihany. Zay zany tsy afa-manoatra amin'io toko sy andininy izay naminjare io zany vao ifo zany no hazavaigny amintsika. Zao zany nivakiny amin'ny anaran'i Jesosy fa aoka ho tonga fianarana ho an'ny mino hianao amin'ny fiteny, amin'ny fitondran-tena, amin'ny fitiavana. Mety ifampitantana foagna zay ny fodian'ny samy. Fa zare io zany hampianatra atsika zay mino an'Andriamanitra ary mataotsika jiaby tonga io zany izy koa raha asaigny manangan-tagna edy zao tsy mino zany hary zany amin'ny areke i asa misy olo manangan-tagna iny tsy izy fa mino an'Andriamanitra daholo zany atsika jiaby. Tena atao hoe fa aoka ho tonga fianarana ho an'ny mino hianao. Io zany tenin'ny ndraminy filozefy sy Cyprio. Voantsika fa aoka ho tonga fianarana ho an'ny mino hianao. Fianarana zay atsika ke boka vitsy fa tsary mianatra tsy zay donc vitsy olo tsary mianatra izy koa mianatra zany andragno-pianarana à l'école hianao. Misy olony kone izy fitiriny mianatra tsy mahay malataky karaha te aigny fo mantika mianatsy zay
fa tsy zay ny tenitsika keto e hianatra fanambadiana masiny tokanana ty vavianta Flozety fa na koa zany mbola tsara nagnano izy aleo no tsara be e fa tsy raha magnano miniminy zanahary fo mbola fahavelony tompola santo igny zany izao zany toripelinazy hirahira no ikambanantsika ary zany misy firagnansika raha mihirahira fogna andehanagna mivaboka anao tsisy ventiny raha tokony hity sabony ke vahoaka ho tonga fianarana ho amin'ny mino hianao fo azabado e mahaiza mianadraha ke raha ampianarany atsika zany amin'ny fiteny fivolana mahaiza mivolagny iahe za koa matoky ve mo sambany lalahanan'izay Flozety lalahy kely tsy zay fo izy nagnano iahe fo mbola agny fanjaranazy avykisy tsy zay ndraiky ty vaivavava izy re mahita la menamena sangatsy sangameny edy e magnatony vai ay lalahy ary lalahy ndraiky mahita vai avy manao tavy vorondoha igny moa izy raha e sy zany amin'ny fiteny zany mivolagna tsara anao anah mbola tsy anjara anah fo za mbola miambiny anjara anah zay zany raha tokony ianarantsika jiaby ny mo tsy lela lahy magnano alaiky andrano ana andrano baka tanjareo azy sa raha tanjare andrano marigny zany igny fa efa mitomalelaky tsy magnano zay milamigny mbola tsy endriky anjara anahy ana fo mahaiza miambin-draha mahaiza mianatra raha za koa ny matoky tsara be mo izy koa ny sasany aby re tsy tomboky nahy mo asy mbola halain'olo mariazy satria efa nary loatra lalahy indiana avake koa zany tsy saroty batizava izy mo sy lity misy poso afa ety manaboka lay malizy zao vetelkanandramo kale oka ho tonga fianarana ho an'niny atsika io zany samby nenan'andriamanitry amin'ny fiteny raha ianaratsika faharoy amin'ny fitondrantena fitondrantena io zany misy lavokanazy izy koa tany olo tsara fitondrantena ma kompile raha andramo azy tsy zay ha ya fo fitondrantena raiky ndraiky ma mahatondra egny zalaby igny na zalahy igny tsy bikabika na fitondrantegna zay fafanahana zay ny atao hoe fitondrantegna tokony ianarantsika misy tamin'ny tavarika tagny zay misy sintraka rehetra aby miarakarika ndraiky miahy zany nanitafarafara zany be naniky voyage kay ko na promotion raiky aminazy tsy loha
tegna re fitondran-tegna olo tokony hianatra atovy tsara fitondrana egna amin'ny fitiava tsy maintsy manao fitiavagna lalim-paka araka ny farimesina reny tany Tomazingatany zay reny fokarito egny nandesiny tsara be io magnano raha fandanja magnano raha fanako maro be lalahy aby magnata kiraro fermé tsy zay kiraro fermé io misy tadiny boka izy ka nampatira anazy io izy koa mireritry mety magnekitry ke magnanjeny ny fitondran'ny lalahy ny vavy amin'ny fiainana andavanandro satria afaka nampianatr'olo maro areke io ke tsika nampianary azo kapotra azo magnano bady manomboka lamin'izao ataovy hevitry fomba haizanao magnano mariage mamini magnatakrony mahita n'in'olo magnano moa tsara ay izy zay nanaovana raha tsara ke amin'ny fitiavana amin'ny fiteny amin'ny fitondrantena mahaiza mianadra sintratsika jiaby indrindra rehefa iaby evaizy lalahy evaizy de mafelela tatao zay tsy mariage tsy zay ke zy raha tokony atamazagna fo eky fo na ko kapotry ndraiky tsy siasy paster ke paster antsika io zany ampiambytsika amin'ny fiteny amin'ny fitondran-tena amin'ny fitiava ry Andriamanitra tomponay io renay ianao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay misaotanao eram-po-eran-tsaigny izy hoe fa miteny aminay isan'andro ianao amin'ny alalan'ny teninao mitsangana teo mantsy ny mpanomponao zay magnafatra ny amin'izany teninao zany ny tokony ho arahinay amin'ny fiainanay dia ny ahaizana mitondra tegna ny ahaizana makatahaka zavatra tsara ndrindra fa ny mametsovetso sy maniry hirosolany amin'ny fagnarahana anao eo anatria zany tompo miangaviana indrindra ny fananao masiny miasa mahery aty anatinay tsirairay aby mbo tsy ho kapotry zahe agnatahaka raha ary mba ho voninahitro ny fisiana sy ny fandalovanay teto ambony tany ny ologno rehetra ianao indrindra fa reo zandrinao ny tanora ho tanora vagno ho tianao Andriamanitra ary hijoro amin'ny finoagnanao reren'ny fiangonana sy ny fianakaviana ary ny firenenay mantsy zao tompo ka dia irinay ny isiany zegny matetitetika amin'ny alan'ny fanapahan-kevitra reo tanora samihafa sakano ny hevi-diso tsy avy tangy maro manko ny maniry fo ny ray aman-dreny ny sakana
misy milaza fô atao fangalagna entigna ny mariage avake misy milaza koa fô sarotry misaraka izy koa vita izy esory amin'ny tsirairay zany hevi-diso zany mba atonga azy ompieno mpankatoly tenao ka hagnaraka zay lalana hitarianao ny tsirairay apetraka feno hoe ampelantananao tompo ny fiainany tsirairay dia amin'ny anaranao Jesosy zay efa mpampianatra anay mivavaka tsara manao hoe René Zéndanto eo masinina neny anaranao ho tonga neny fanjakana ataon'ny sitraponao etian-tany taky neny an-danitra no men'izy amin'ny sazany ary mamilany koe tahaka mamilanay zay meliko taminay aza mitonganay ao afaka manafahany ny ratsy anao fanjakana sy mihery ary manga hoinotsika ny tenin'Andriamanitra momba ny fanambadia ary Jehovah Andriamanitra nanao hoe tsy tsara raha irera lehilahy dia naovoko vaty saza ho azy izy ary Jehovah Andriamanitra nasondriany torandra lehilahy ka dia natory izy dia naka ny taolantezany anankiray izy ka nanakombona nofo osony ary ny taolantezana zay nalainy Jehovah Andriamanitra tamin'ra lehilahy zay nataony vehivavy ka nentiny tany amin'ra lehilahy ary ora lehilahy ankehitriny dia taolana avy amin'ny taolako sy nofo avy amin'ny nofo ity dia tao hoe vehivavy satria lehilahy no nagnalana azy ary noho izany ny lehilahy dia andaony rainy sy mireniny ka ikambana amin'ny vadiny ary dia ho nofo ray ihany izy ireo koa dia tandremo ny fanahinareo ary aoka tsisy amitaka ny vadiny fahatanorany fa alako ny fisaoram-bady Jehovah Andriamanitra ny Israely ankehitriny ahy izahay manontany anareo eto mason'Andriamanitra zay hitsaratsika eo ny miafo ao ampotsika amin'ny andro farany ary eto anatrehan'ny fiangonana oka hitsara ianareo mandray Andramatoa vaviaka filozety voatinao iny tompoko ianao va Andramatoa vavianta filozety mandray amin'Andramatoa Siprio ho vatinao Ento manaiky anareo fa hitondra sy hitaiza zay ho zanakareo amin'ny fahamarina sy ny fitiava ary ny fahendrena mbo ahatonga azy hahalala sy hanompan'Andriamanitra araka ny finoatsika kristiana oka ianareo agnambara ny fifanikenareo eto anatrehan'Andriamanitra sy ny fiangonana izaho Siprio dia maneky fa anambady Andramatoa vavianta filozety manaraka ny fitondrany kristiana fanambadiana kristiana manompoko izao anio izao nafinaritra tsy hiala ho tia azy amin'ny fahafatesa fa ny herin'Andriamanitra no anetreko anatanterahako izany. Eto anatrehan'Andriamanitra sy ny fiangonana izaho Ramatoa vavianta filozety dia manaiky any Siprio vaty manaraka ny fomba fanambadiana ny kristiana manomboka amin'ity andro ity na mitovy harena isika na miamalahelo na finaritra na marary ho tia anao sy amelana anao aho na inona anjoantsika
hijanona aminao irery mandram-piavy ny fahafatesana. Herin'Andriamanitra ny ankinako atanterahako izany rehetra izany. Amen. Peratra ty ho famantarana ho hita maso ho fahatsiarovana ny fameom-pitiavana. Mbeko anao ity peratra ity ho famantarana sy ho fahatsiarovana fa izaho efa nampakarinao ho vadinao. Efa nifanaiky teo mason'Andriamanitra sy ny fiangonana ianareo fa hitondra ny fanambadianareo manaraka ny tenin'Andriamanitra koa ambara koa fa mpivady kristianina ianareo amin'izany. Izay nampiresin'Andriamanitra dia oka tsy ampisarahany oka andoharika ianareo mba hitsotra izao Andriamanitra ny faharetana sy ny fiononana ane ampiray hevitra anareo araka ny Kristy Jesoa mba ho saina iray sy vava iray no iarahanareo mankalaza an'Andriamanitra iray Jesoa Kristy tompontsika. Andriamanitra ny fanantenanany ameno anareo amin'ny fifaliana sy ny fiadanana rehetra amin'ny filoanareo mba hitomboanareo amin'ny fanantenana no ny herin'ny fanahy masina. Asi hoe eto mason'Andriamanitra sy ny fomba lakely fa boka anareo asi hoe eto mason'Andriamanitra sy ny fiangonana ary fa mpivady anareo.